Araka ilay famantarana hitanao teo dia ny météo no arahanao amin'izao fotoana izao. Arahaba tompoko, raha momba ny toetrantsika, araka ny efa niresahan'ny namana omaly moa dia hoe misy an'ity front izay atsimon'i Madagasikara ity dia efa manatona an'ity atsimon'i Madagasikara ity izy ka hiteraka orana amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Momba an'ilay rivodoza Kenneth indray dia fa andalam-paharavana izany izy amin'izao fotoana izao. Toy izao no vinavinan'ny toetrantsika raha ny rahampitso. Ny rahampitso izany dia andrahona ny andro amin'ity morontsiraka atsinanana ity, izany hoe avy aty Vohemar ka hatraty Farafangana. Hisy orana kosa ny faritra atsimo atsinanana, Anosy sy Androy. Somary andrahona ny aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy aty amin'ny morontsirak'i Boeny sy Melaky fa mety ho arahana orana tandrifindrahona izany amin'ity faritra andrefan'ny Nosy ity. Tandrimo moa ny rahona sy masoandro amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro indray dia hisy orana miatoato aty amin'ny faritra Atsinanana sy Analanjirofo. Mbola mitoetra hatrany izany ny orana aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana fa miitatra hatraty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny Morombe sy Haute Matsiatra iny ny orana. Ho arakotroka kosa izany aty amin'ny faritr'i Bongolava sy ilany atsinanan'i Menabe sy ilany andrefan'i Vakinakaratra, Itasy ary Amoron'i Mania iny. Faritra sisa izany dia Fandrihy Mirahona sy Masoandro na Ibaliaka izany amin'ny faritra sasany. Raha momba ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana izao dia hitantsika hoe 20 ka hatramin'ny 24 degré celsius. Ny aty amin'ny avaratra andrefana izy dia mahatratra 25 degré celsius moa ny aty afovoan-tany dia tafidina 14 degré celsius izy amin'ny Vakinakaratra iny. Ny tolakandro indray dia hitantsika amin'izao izao fa ny maripana izao tafidina 24 izy aty Vakinakaratra, izany hoe hitantsika amin'izao fa tafidina telo latsaky ny 30 degré celsius izany ny maripana aty amin'ny afovoan-tany sy aty amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy fa ny faritra sisa dia mihoatry ny 30 degré celsius ary tafakatra 36 degré celsius aty amin'ny faritr'i Sofia aty. Raha ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto indray dia hisy orana ny any Nairobi, tandrifin-drahona moa izy any Paris, fandrihy rahona sy masoandro any Milan, baliaka ny masoandro any Johannesburg ary somary an-drahona ny andro raha ny any Bangkok. Toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia hisy orana tandrifin-drahona izany ny any Maurice, ho arakotroka izy ny any Comores, fandrihy rahona sy masoandro any La Réunion ary anorana malefaka ny any Seychelles. Dia izay indray mamarana ny fandaharantsika androany. Metraka mandra-pihaona indray, veloma tompoko.